Record FM manolotra anao izao. Holatry ny lasa. Fizarana faharoa. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminy Aina na Natiorako AFT. Christophe Rabearimanana. Nirina. Lin Rakotoarisoa. Ary Mampionona. Ilaina Zoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Holatry ny lasa. Tena sarotra idirana koa izany lalana izany marina ka. Feno ladingarana mifamatotra amin'ilay andrarezina dia mila tsisy azo amindrana. Ohatran'ny tsy mampino amin'izao toerana izao no misy mponina. Nefa izany izy ary moa hoe olon-tiako. Fa hatreto aloha dia mbola tsy mahita afa-tsy vorona ramanavy sy vorondolo aho dia sakadia sy ny karazany e. Fa raha olona, aa, mbola tsy nahita aho. Miaramila iray izay vao rangotr'ilay vorona tsy vanona omaly iny izao no lafo sy tsy avotra intsony ny ainy. Voatery nanafatra basim-borona maromaro avy any tanà mihitsy aloha fa ohatry ny misy poizina izany ilay vorona ka mila fongorina any izay manelingelina e. Eh? Andraso e. Ah. Eh. Misy olona maromaro ireo tazako ireo izany. Sahabo eo amin'ny 200 metatra eo ny elanelanay. Ary inona izato ataony? Andriakaiky io! Fa tsy manao maloto ve izy mianakavy izany nefa dia mivanitika sy miresaka ery e? Chauffage marina ireto fa tsy lainga ka. Dain! Tsy misy menatra na lahy na vavy dia samy ireo miaraka ireo daholo. Tena mbola damaseva tratra aoriana ireto marina. Ary inona izany ataony? Toa samy nangina dia miorokoroka ohatran'ny adala izany. Ah! Ao fa arako. Mahare fofon'olona angamba ry le maty dia manimboly sy mikaroka ny fofona hoe avy aiza. Aleo aloha mody nasiana misy mandeha fa ry zalahy any atsimo any no nialan'ireto eto fa mbola tsy fotoana ny tokony handaniako ny balako mihitsy izao e. Zay fa lasa ny top. Reny fa tonga dia tsy nisy nifafa fa tonga dia nirifatra. Dia izaho koa dia adala. Reny ve hisy alalan'izay mifafa izany rehefa avy manao maloto e? Aleo ihany aloha mimera. Fa voatery tsy maintsy nanofana hélicoptère mihitsy angaha ry Monsieur Teddy vao ho tonga any? Ka le toerana mihitsy no efa nolazaiko anao fa tsy tafiditra n'iza n'iza fa tsy maintsy ety ambony hélico tsika no jumelle zay ao ambany ao ko. Raha hidina hijery tsy possible. Sady efa tonga koa tsika fa aleo hivoaka amin'ny fitaovana e. Toa tsy ho zakako ry izy mianaka ny hahita ny vatanareo rotidrotika nivarina amin'izao hantsana be tsy hita nono izao. Aoka izay aloha fa atsofohy amin'ny masonao ity fitaovana ity. Ary misy hélico mihaodihaody eny ambony iny izany e. Tena sao dia tsy namana izany fa aleo avoaka ny appareil hijerena an'iny e. Eh dia, raha dia ity kay tiako. Ah, ary izy ity miaraka aminy. Ay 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 ay. Tena le mpisolelaka any ambony any ity pilote ity izany a. Fepetra avy hatrany. Teddy! Teddy! Fa aiza raha izany? Fa angaha aty akaiky aty koa lah? Tonga dia mialà malaky nareo fa tsy misy fika io pilote-nareo io fa mpisolelaka grave be a. Ahoana? Urgent aloha lesy e! Ataovy ze ialanareo eo ambony eo dia miantso an'lah avy eo. Dia ahoana izany? Nefa. Voatery hanapoaka ny lisany aho rehefa sarotra lamina a! Tsy afaka mijanona eto tsika ry zareo fa misy fahavalo ao ambany ao a! Fa fahavalo ahoana e? Dia ahoana? Aa, tonga dia miainga aloha ny pilote fa sao dia tara. Efa hitanao aloha ity ilay toerana ary manampy dia ataovy fiononana a! Tsy misy. misy hidipio mihitsy. Dia tena very faty tanteraka izany izy mianaka. Aoka izay hoa! Efa tontolo samy hafa ny anareo dia amboary ny saina. Tsy vitako ny hitony amin'izao Monsieur Teddy a! Alatsao any ambany any aho mba hiaraka ho faty amin'ny vady aman-janako. Tazomy tsara aloha io ry zalahy sao manao tao foana eo a! Dia hafaingano ny fialana ry pilote a! Avelaonareo aho e! Aleo aho ho faty fa aza tazomy! Avelao aho a! Fa aiza zany? Marary ny vatako rehetra. Ay ay. Ah, manaintaina. Ay, taitra ny zanako. Eh, misaotra Zanahary. Fa iza ianao e? Fa toa olona fohy kely ianao. Ary ravin-javatra inona daholo ireto apetapetakareo amin'ny vatako ireto e? Sady misy maimbo izany ah. Ah, laingo maimbo izany anako. Ody fery tena haingam-piasa dia tsy maintsy napetaka hanamainana ny ferinao. Fa iza moa aho dia aiza ry nenibe azafady? Ee, ze hahasitrana anao aloha ry laikely atao dia omany ny saina fa efa isan'ny mponinay aty ianao zao a! Fa ho mponina aiza indray moa aho fa tsy mponina eto e! Ay ah! Kay mbola maharary any lamosiko izany a! Ay! Eny e! Efa nasaiko niteny Moana Sotrofafana ianao a hanorana an'io fa aza mbola mihetsika mahery aloha. Kiamoana? Ie. Fa iza koa izany Kiamoana? Zanako vavy tokana izany ry laikely a! Saingy moana sy tsy afaka miteny izy dia lasa anarana nahapotrapotra azy ilay hoe Kiamoana. Fa tontolo ahoana ary izao hitako izao e? Dia aiza koa izay fitafiana hanaovako fa toa zara raha misy salaka kely manako-kenatra ety amin'ny vatako. Reto olona amin'izany hafahafa. Tena olona hafahafa ireto hitako ireto e. Toa mbola tsy fantatro izany. Sa ahoana ary izao e? Aty Ankadingorondolo ianao izao anaka. Fa fa ahoana ny halalanao hoe izany ny ao anatin'ny eritreritro? Mbola tsy fantatrao marina hoe iza aho. Ee. Ho zatra eo ihany ianao fa aza maika e. Tsy misy zavatra azoko mihitsy anie e. Efa itrika moa na mitondra ny fanafody avy nitenehana fa miezaha aloha ianao miakohaka hitsaboana ny lamosinao. Ay, ka tena maharary ange le vatako e. Ay, ity zany le kiamoana zanakao. Ie. Aza gaga ianao fa tena tsy mahay miteny izy araka le nolazaiko ka mila mahay baiko moana raha te hiresaka aminy. Fa olona ahoana ary reto e? Toa hatramin'ity vehivavy ity koa aza toa lamba tsotra manako-kenatra fotsiny ity isalorany fa tsy mba akanjo. Ary ao, ao miakofa amin'izay fa hanotra anao aho. Ao ary e. Ie. Ay, ay, ay. Ie, moramora, moramora. Ay, eh. Ao, zay. Ary aleo amin'izay hanorako azy. Somary miafy kely ianao anaka fa mafanafana ity raviny ity a! Alefaso fa tsy maninona rehefa mahasitrana bebe a! Ao ary e! Ay! Ay! Kay! Io mihitsy no tsy zakako. Eh, hitako io ka. Misy taolana mifandiso kely reto. Tsy maintsy averina fa mila miafy ianao a. Fa hamerina azy aho io zao, ao. Indray nafoko tokoa moa izany izy mianaka izay tena tiako sy tsy foko a. Tampoka loatra tamiko izany sady ny tena loza dia very faty tsy mba nofonosiko lamba akory. Le sary. Je t'ai dit. Inona ny ifandraisany? Andraso e! Hum. Monsieur Teddy. Hum. Didi le tovolahy nanadala ahy fony mbola mpianatra teny Ankatso. Zay vao tsaroko. Nisisika mafy notiaviko izy tamin'izany saingy tsy nasiako sira satria tsy tiako. Be eboebo sy be zesta izay izy ary mbola porofon'izany ny fihetsiny amin'izao izay mbola tsy miova fa izany foana. Azoko sainina izany fa nisy afo tsy maty tao ka zary nandoro sy nanjary nanolatra ankehitriny. Azo raisina sy azo atombony. Andraso. Andraso fa hahita vehivavy ianao ny any. Efa ampy kosa angamba izay ny andro nisaonanao ry manampy tiako fa androany fotoana ilazako aminao fa Za de za le olona afaka hisolo sy hameno ny banga ze eo aminao. Mety ary ve aloha zao akanjo anaovako zao e? Efa vonona tsara koa ty voninkazo mena atolotro azy. Haka azy any amin'ny biraony aho de hitondra azy any amin'ny toerana tena faran'ze tsara indrindra. Chut, na 10 millions aza ny laniko androany tsy problemako zany rehefa zay no ahazoako ny fony. Tonga dia zairoko koa izany no hisantatra an'ity V8 vaovao vao azoko ity. Ouf, toa hitako sahady ny hasambarantsika malala. Toa mitobotoboka be tsy haiko ahoana izany koa ny foko an. Tsia, normal be moa izany ko. Tiako. Oay, maman ity miantso ity marina. Allô? Miarahaba an'ilay tafiditra ô! Manampy? Ie. Manampy mpiasanao tokoa ity Monsieur Teddy a! Fa manao inona any aminao ny phone an'i maman e? Mbola tsy azonao veroka mihitsy ve? Ampalalaiko anao ary ka sokafy tsara ny sofina. Aty amiko ary eto am-pelatanako ny ain-dreninao izay tena tianao sy tsy foinao mihitsy. Ha! Fa misangy ahy ve ianao izany e? Mety hoe sangy tokoa e! Mandàna jereo any amin'ny villa ipetrahany izy ary dia hamarino hoe any izy sa tsia. Fa inona moa izany no tena tanjonao amin'izany? Tsotra. Lazao aminy marina nahakasika ny nahafatesan'ny vady aman-janako. Ha marary saina ve ianao ity e? Fa nga tsy efa. Ie! Efa haiko fa tsory amiko hoe soferanao ny vadiko fa ninianao nafenina ary mba hanohizanao ny fanadalana indray dia nataonao izay fomba hialana eto anilako dia amin'izay malalaka ny lalanao. Hum! Mahay ianao ka! Fa ianao marina ve miresaka amiko e? Dia nataonao aiza ny reniko? Aty Akadimborondolo izay izao raha hamangy azy ianao e! Akadimborondolo? Fa lasa adala ve ianao ry Manampy a? Ataonao inona any ny reniko? Ampanarahako ny vady aman-janako ka! Fa raha ohatra lazainao any marina dia ampy ho fiononako izay dia avotsotro ny reninao. Hum! Tandremo kely ny reniko fa tsy hisangiako aminao iny a! Efa fantatrao izany ny marina ka inona indray? Fiara zara raha nahazo frein iny nasaiko nentin'ny vadinao iny. Ary efa tetika maty paika daholo izany mba hitodihanao amiko. Satria namela olatra ho ahy loatra ny fiavonavonanao ny fitiavako. Tena sahy ianao ka! Kanefa dia hahita vehivavy sahy noho ianao ianao manomboka androany ka miomàna. Tsy mbola fantatrao marina angaha? Allô? Allô? Tena notapahan'ikala ratsy marina. Fa andro inona koa ary ity androany ity e? Barara tena ihany ka fitiavana be kanjo mandreraka. Fa iza foana koa ary zany? Ramonjy, allô? Ah, manahoana? Efa maty mombana tsara ve ny herinao anaka? Ie, efa tena matanjaka tsara ary neny fa misaotra anao a. Tsara izany. Efa afaka nihinjaka niaraka tamin-dry zalahy ary aho. Tsara be izany anaka. Raha ny marina mantsy dia. Dia ahoana? Ianao no tiako hifehy an'ireo miaramilako ireo noho ny fahaizanao sy ny hakingan-tsaina anananao. Ireo mantsy na dia mahay miady aza tsy dia mahalala an'izay hahafaty azy fa dia miroboka foana na dia efa fandrika aza ny eo alohany eo. Fa maninona tokoa moa ry Neny nasiana miaramila izany aty amintsika? Nefa dia tsy misy afa-tsy tsika ihany no monina aty. Ka misy mikiry biby sy manana eritreritra haka mora foana ny harem-be eto anaka. Dia ireo harem-be navelan'ny razambe ho fananana arovana eto Ankadimbolondolo. Tsy iza izany fa ireo olombelona tia kely ireo. Ka tsy maintsy toherina izany. Manana ny heriko manokana izay avy amin-dRanahary aho hanakanana an'ireo. E, ary afaka mampiasa an'ireo miaramila ireo ihany koa. Dia ahoana no hoe izaho indray no asainao hifehy azy ireo? Izao no antony anaka. Mihaino anao aho. Efa mihosa aho. Ka izany indrindra no nendrasako anao. Efa kiandriko ery ange ny fotoana nahatongavanao e! Izay indray ilay zavatra tsy mazava. Fa olona vao tonga ary ve izany sa ahoana e? Efa toa efa mponina aty ny fahalalako ny tenako ary efa valy votaka. Manana ny tantaranao ianao anaka. Saingy miomàna aloha fa hiady nareo. Efa tafiditra ato ny fahavalo mikasa ny haka ny harentsika, ka mila mampiasa ny haren-tsaina anananao ianao mba hanomezana toromarika an'ireo vatan-dahy ireo. Haka ny harenantsika? Izany mihitsy anaka. Tsy ekeko kosa izany a! Nahoana moa no ny harenanay no hoe ho bodoina? Tsia. Eny e, ary le tantarako zany ahoana fa tsy azoko? Zany, renao zany e? Eny tokoa. Mandehana lovindreo ireo vatan-dehilahy miaramila de omeo ny paikady sao de ho ripaka izany fitaovana mamohehatra izany haingana ireo. Eny tokoa ry nenibe a! Ny lefoko, ny tsipikako, mahazo izay mikendry haka ny harenanay anio. Izao anaka, omeo toky aho fa tsy hivadika ianao fa hiaro hatramin'ny farany ny harenantsika. Izaho kosa hanetsika ny heriko hanafay ilay olona nisy ratsy anao. Mahazo matoky ianao ry neny tiako fa. Raha mbola za koa no za dia tsy hamela ny harentsika ho bodoina izany aho. Mandehana ary anaka dia soava tsara ianao e. Za koa manome toky anao fa hamafa ny holatry ny laso anao. Zavatra mistery foana izany ambaran'i Neny izany. Holatry ny lasako hono. Andraso aloha hioraka amin'izay aho hiforian'ny vatan-dehilahy fa zao ripaka izany feom-basy tsy mijanona izany. Ah, pokako tsy misy miangana le sandry le soavaly tsy mahalala izay hahafaty azy ireto a. Harena tsy maintsy azoko ny tanjona. Dre, matoa. Toa tsy nisy nikofoka intsony ry zalahy izany sa mba mianatra mifetsy? Hum, apetrako ihany aloha ny bomba e. Raha dia tiako ho lasa tsy hita soritra hoe hanampy sa tsia fa asiana accident ny ledalako. Hum, tsy hisy hisasaka amin'lah kosa aloha raha mipoaka ity afera ity raha izao ny ataon'lah. Oay ity Ramax. Tonga dia ny lohany mihitsy no voan'ilay flèche d'or tonga dia taraiky lery. Avy aiza izany? Ah, andraso aloha rangahy poaka ilay bomba raha eo amoron-drano fa toa ohatry ny avy any ny fiavian'ilay izy teo ka. Izaho ty aloha ry zalahy dia ka milentika any anaty rano daholo tsika fa hisy zavatra hipoaka be eo antsoina hoe bomba. Tonga dia mandoro sy mahafaty avy hatrany izany sady mahalasa lavitra ka samia miomana. Isa, roa, telo, lasa daholo! Eh, an-jato no maty amin'izay rakely. Olona tsy nahita an'izany sekoly izany ve moa tsy ho potipotehana fotsiny e? Ny fitaovana nentina rahateo ampy sady avo lenta. Ka lety e! Be mainty koa io voatsatoka ny lefona amin'ny folo io. Tsia kosa a! Mahita raharaha amiko elisany androany. Hmm. Aleo Rafalena mihitsy aloha ato amin'ity kirihatra alohanay ity e! Tonga dia Rafaleo ry zalahy! Haingana! Tandremo a! Aza misy mihetsiketsika ao ambadiky ny vato ao mihitsy aloha raha tsy miteny aho a! Elah indray androany dia roviko loatra sisa ny entin'lah mody any amin'izay tanindrazan'lah any fa miseho mahay sy be fitaovana saingy tsy tompon'ny ala ka mora ravana e! Efa misambadidaka any Ankadimborondolo izay ilay matesa faingana ratsy saina iny. Za nefa ity aty Manakasina no mitsotsotra miaraka amin'ny reniny. Hum. Malaza ho tompon'ny ketrika ianao ry Monsieur Dedy fa ho lalaoviko kely indray ianao hitsapanao an'izany herim-behivavy izany aho. Raha ny foko aloha no ampariko dia efa notaperiko teto ny ain'ity ramatoa efa godraka be ity. Saingy mba olona matahotra an'Andriamanitra ihany aho ka tsy haninjitra ny tanako hamono olona izany na dia tokony izany aza no sandan'ny ain'ny ankohonako. Ary aleo aloha sokafako ilay ordi portable ato hanaovako ny ketrika manaraka amin'izay. Soa aza mba misy an'itony mateza batterie be itony afaka entina aty amin'ny toerana tsisy jiro aty. Andraso. Izay. Miasa amin'izay izany eto ny traikefan'ny ratovina teny amin'ny fianarana informatika. Tsy ho very akory ny fampianaranao ry Monsieur Njaka fa hampiasa azy aho io. Installer-na aloha ity logiciel ity. Dia pirater-na any amin'izay ireto réseau fifandraisan'i Monsieur Teddy amin'ireto namany any ambony any ireto. Ataoko mitapy ny sainy iny manomboka eto. Nisy nahatsara azy ihany aloha ny nandraisako ny asa rehetra mahakasika ny kirakira rehetra tao aminy fa izao arako daholo ny mombamomba azy. Izay. Miandry kely dia hikorotana tanteraka ny atidohan'ireo réseau fampiasany ireo. Ary aleo aloha antsoina indray dia asaina miresaka aminy ny reniny amin'izay miakatra tsara ny doziny. Monsieur Teddy? Fa inona mihitsy ary ny tena tian'ikala tsy manjary iny atao e? Tsy maintsy hanainga ho any Ankadimborondolo haingana aho zany aloha na dia efa alina be ohatran'izao ary hamonjy an-dreniko. Tsisy irarahiko an'izay iraky ny minisitra any aloha fa ny ain-dreniko no ambony. Ohatra marina, fa inona koa iny zavatra mandady kely teo iny? Fa tsy zazakely ve ilay paoziny teo iny e? Ah, ohatran'ny lasa matahotra koa aho zany sady mivoraka ny lohako. Dia sanatria ve dia hisy mpamosavy sahady nefa dia andro vao amin'ny 8 alina? Ah, andraso aloha hiantso ny ekipa fahavavy ity. Ohatray. Dia connecté daholo koa izany fifandraisana izany fa ahoana ary? Fa iza koa ary izao manao izany? Sangy ratsy mipirater ny réseau ohatran'izao e. Eo indray aloha miverina haingana any an-trano dia jerena any sao dia mba mety. Ozy, ary iza koa no nandefa ny télé ato amin'ny salon nefa tsy mba misy mpijery télé ato. Mba azo mihitsy aloha jerena ka. Ha! Fa zanak'iza koa ty mijery Mister Bean ato amin'ny télé-ako ty? Eh, eh, iza nampiditra an'lah tato? Mifanitika fotsiny ny adala izany sa inona ary io? Ohatry, lasa mandefitra vetivety koa ny nefa dia tony dia tony teo. Stop be stop koa ny jiro nefa le télé jeren'le zaza ary ty ohatran'ny tsy misy olana. Akaiza moa le basiko ty fa ho aparitako amin'ny bala folo rotototika ary fa tsy rarahako na zanak'iza na zanak'iza manelingelina ka. Makasika fotsiny. Ty eto. Hay! Tana iza mangatsiaka be misafo ny lamosiko izany. Vonjeo! Tena tsy mahavoaka feo mafy. Kendaina aho sady tsy afa-mihetsika. Mba, mba, mba tsy afa-mihetsika. Maty aho. Ka nanahoana ny ady ry laikely a? Miaramila fito teo ny lavinay ry Neny a. Zany. Ny antsika kosa roa ny lavon'ny balan-dry Lematy. Ndry. Ka efa nataonao an'iritra ry zalahy maty tamintsika izany? Ie, efa natao an'iritra fa le tsy mataho-tody kosa navelanay niviravirain'ny ambodia sy ny voro-manidina ny fatiny. Izay mihitsy. Efa nahavita ny adidinao ianao anaka. Misaotra anao aho. Efa nandray ny andraikitro koa aho anareo. Za indray le resaka tsy azoko ataon'i neny be ny reba marina a! Eh, ndretrika moana sy ny zanany fa tonga anaka. Zany e! Hay ve fa manan-janaka lehibe ohatran'izao kia moana e! Ie. Sady boay kely izy izany. Saingy tsy dia tazana firy moa ny endriny amin'le tsika mihosotra tany ravo daholo ko. Zany no fiainana aty anaka ô. Fa nahoana moa zany ilazanao aho hoe zany ny fiainana aty ka? Angaha moa tsy efa mponina taty aho hatramin'izay? Hum. Tena hita fa mahira-tsaina ity laikely ity fa. Tena mahatakatra zavatra tsy sainina mihitsy. Aleo aloha ovaina ny resaka. Mandehana Kamona teneo aloha le lambo fa efa voarasa ao le izy e! Tany eo io atao tohan'aina fa reraka ny mpiady. Tena efa havanana miresaka amin'ity Kamon ity daholo ny olona fa asa hoe maninona no tsy mbola dia fantany rehefa miresaka aminy e! Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy ka. Lasa saina be ve ianao fa miavaka amin'ny rehetra? Neny, ary toa mitomany ianao? Eny anaka. Fanamby ataoko aminao raha ravanao ireo fahavalo ireo dia azavaiko aminao ny zavatra rehetra mibosesika ao an-tsainao sy izay tianao ho fantatra rehetra rehetra ry laikely a. Za ko moa efa mihosaka ny heriko sisa afahako miady fa raha nirotsaka hatrehitra hibaiko toy ny mahazatra ee efa tsy vitako tsony. Misaotra Zanahary afa nomeny anao anaka. Aza manahy ianao ry Neny fa tsy hisy hipika ny harenantsika. Misaotra indrindra anaka. Bon, manova tetika kely indray aloha tsika ry zalahy ka henoy tsara a. Ny harena dia tsy maintsy azo ny tanjona ary tsy misy mitsoaka ady zany eto. Mila an'i Gladys be mainty aho hiaraka amiko e. Hiaro ny aiko. Nareo mantsy no hitako kinga sy may indrindra ato. Na izany aza tsy hoe manamaivana ny rehetra fa mila matotra fotsiny tsika e. Ho ripakety mantsy raha tsy mailo fa karapily be ihany ry le sauvage ireo a. Andraso aloha hanome top an'i Teddy hanampy ny ekipa maka aty fa maro loatra ny vatan-dafahavalo e. Re, toa tsy connecté intsony ary izany réseau izany fa ahoana le aza? Tsy mpanao an'izao mihitsy itony fifandraisanay mpiray afera itony fa asa e nahazo azy a! Lety e! Ary Teddy koa moa tsy azoko mihitsy hoe aiza sy mankaiza amin'izao nefa raha hiady varotra 50% tsy laitra mihitsy. Reo fa somokotra manao tetika andravananay. Tsy hitany akory za hoe ety an-tendron-kazo ety aho mitsikilo azy ireo sy mibaiko ny ekipako. Misy 10 lahy mivondrona ireo izao dia mametraka inona izany? Raso hoe tena bomba. Ie, bomba moa ireny e. Andraso fa ataoko mandraingiraingy amin'ny alalan'ny fandrika napetrany ihany ireo. Aiza moa le flèche d'or-ko teo? Tonga dia kendreko avy aty io hipoaka any dia taraiko eo ireo. Za kosa manaraka mipitaingana amin'ity ladina matevina be ity mba tsy ho tsikariny. Ao. Isa, roa, telo. Oay le ty etsy. Loza fa ry zalahy ihany no amin'ny bomba napetrany. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Zany mihorakoraka zany ry lekiary. Aleo anipazako an'le tonga dia vonona avy hatrany rangahy hiparitaka any. Zany ary ny valin'ny tatazo e! Zay fa taraiky daholo. Oay marina! Vatan-dahy efa 20 indray no napoaka an-dry letsy vanona. Andraso fa hisoma azy tsika ny any e! Tonga dia io bandy mitsikilokilo amin'ny zavatra boribory lavalava kely io aloha tonga dia omeko lefona iray ny vatany. Io fa voa saingy nahay nihilana dia ny sorony no niletehan'ilay lefona. Ay, kay, kay, ay, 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 ay. Oh, tena voatsatoko ny tora-defona zandriko. Kay, kay, be mainty ah. Avia lesy aloha esory ty fa marary ah. Haingana lesy. Ay, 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 ay. Eto indray androany dia misy olona ataoko misotro ny ranon'ampango. Miseho be saina. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Tsotsoay moramora ity fa marary. Ay, ah. Elisany indray androany dia tsy tafavoaka velona ato Ankadimborondolo fa tia eto e. Ay, kay, marary ahy izany lohako izany marina. Fa toa efa maraina ve izany andro izany e? Kay, maman, reniko, tsia, dia sanatria ve ka efa maty nikala tsy vanona iny e? Non, tsy hanaiky an'izany mihitsy kosa ny saiko fa olona tsy voky indrindra ambonin'ny tany ny reniko a. Ary le tranga alina, ahoana izany no nahatonga ahy matory tsara eto amin'ny fandrianako nefa tsaroako efa nikendaina dia izay? Fa zava-nisy ary ve sa nofy ireny niainako ireny? Sa efa ho lasa adala koa? Ah, ka. Le zazalahy kely. Iza koa iny ary inona no nataony manakorotan-tsaina ahy aty amin'ny andro alina? Kay, tena tsapako koa savona amin'ny vatako izany. Angamba tsy nahatsiaro tena dia nalain'iny zavatra hafahafa iny ny fony tato. Shh, tsy rarahako rangahy na angatra na lolo na vazimba na kalanoro ireny fa mila mamonjy an-dreniko aho aloha izao dia izao ah. Izay no fantatro. Ary misy olona hejehan'ny hamoromotako ato fandao ahy. Mizotra tsara aloha hatreto ny plan rehetra. Ny olana kely dia ny tahiry efa mialany ka tsisy entina manomana ny plan manaraka. Le renikaty niteraka ambodia koa ty mihereraka fa tsy zatra ny mangahazo sy ny haninkotrana ameko azy matetika angamba. Zatra miaingitraingitra loatra ny vavony ihany ka miferinaina vao zavatra tsy fihinana. Vola indray aloha izao Monsieur Teddy a! Monsieur Teddy? Ahoana? Forme tsara? Tsara anao na en forme na marary efa faty fa avotsory fotsiny ireny ko raha tsy te. Ndrô! Angaha moa ianao ity tsy hoe tia ahy indray ka? Tia anao ve dia afaka hitsahanao an-tampon-doha? Fahavaloko anao manomboka eto ry kiala tsy vanona ity a! Aiza ny reniko? E e e e e e e moramora ihany Andriamatoa! Sao dia tsy tadidinao aza fa segondra anie dia ahafahako manapitra ny tantaran-dreninao e! Tandremo anie hoa raha misy mahazo an'iny fa. Tsy anjaranao indray ny mametraka ny fepetra tokony ho arahako fa ny drafitra apetrako aloha izao no mila arahanao raha mbola te hahita ny reninao ho velona ianao. Azo? Fa inona mihitsy anefa no tena tadiavinao e? Vola. Vola ve no tsy ampy aminao dia anaovanao ohatran'izao? Vola aloha ny anio fa ny rahampitso indray ny asa. 2 milliards no ilaiko izao dia mivaha ny olana. 2 milliards? 1 milliard no misy azoko omena anao dia avotsory tsy misy fepetra intsony ny reniko e. Ok. Afaka mandefitra aho aloha fa mampalahelo ahy ianao. Izao ary ny fepetra momba an'ilay vola. Fa mbola misy inona indray e? Chut! Calme aloha ramose a! Mila manofa hélicoptère iray ianao afaka ampitso fa mandatsaka ny vola eo amin'ilay sampanana mivily miankandrefana eo Ankadimborondolo. Tandremo fa tsy mahazo midina ambany nareo fa ny baikoko no andrasanareo dia alatsaka avy hatrany ny vola. Fa tena any Ankadimborondolo marina ve aloha ianao sy ny reniko izao e? An? Dia inona sy ahoana koa ary nahatongavanareo tany? Tsy anjaranao ny manadihady ahy Andriamatoa fa za zao no mi-guider ny fihetsikao ah. Ary tandremo anie hoa fa tsy sangiko ny reninao raha misy mibilila na sanatria maka renfort ianao e. Miteny aho aloha zay ah. Vola zany fasika fa tsy olana fa ny reniko fotsiny ah. Tandremo! Izay. Avotra aloha ny vola. Fa mila manome toromarika an'ilay miaramila roalahy efa nikaramaiko aho mba hitady ny fomba hametahana ny caméra à distance amin'ny hélico entiny. Jumeleko ny ao anatin'io ala be io rehefa anatitra an'ilay vola ilay tsy manjary iny. Esy aho e! Be saina fa marefo atidoha mihitsy izany raha olona ka. Tena me manakaiky ny fahavalo anaka fa mila ny fara-ezakao sy ny vatan-dehilahy amin'ny ady faraparany atrehanareo. Eo ny sampanana tsy maintsy izorana fa na isika mandresy na hilavo lefona dia ho faty sady ho very ny harenantsika. Hitako miromotra ry zalahy o. Nefa koa tsy tokony hampiembotra antsika izany na basy na tafondro fa mila mampiasa saina sy mahay fetsy fotsiny nareo vatan-dehilahy reo a! Araho tsara ny toromarika omeko fa aza taitra hoe vao maheno zavatra hipoaka dia hirohotra ho any daholo. Vetivety dia ripaka tsika raha izany a! Renareo ve izany e? Matoky anareo aho e! Averiko indray fa ady faraparany nisarahana ny valin'ady no atrehana manomboka eto. Efa manomboka manafika ny fahavalo izany ry zalahy fa samia maka ny toerany a! Efa natoroko teo daholo ny toeranareo. Zay! Tokony mandraingiraingy androany sy manitsy ihany koa. Avy aty ambony aty aho no mijery an'lisany. Itony fatina bomba tetehana mandrehana anay itony aloha no kendrena ohatran'izao daholo e. Reo fasahirana mijery hoe fa ahoana ireo bomba mipoapoaka ireo. Aza mitsitsitsy mihitsy zalahy fa rafaleo any daholo na lahy na vavy izay efa nisy amintsika a! Alefaso lty ny tifitra! Alefa lty e! Tena efa mialà koa ny fitaovana eto am-pelatanana nefa ry sefomandry laza tsy misy réseau ahafahana manafatra ekipa sy fitaovana. Tss. Mandreraka koa le ataon'ny raty aty fa iza moa ny afaka hi-pirater an'io réseau io raha tsy i Dala e? Na izany aza miarina rangahy tsy maintsy tonga any Dubaï aho. Sady mahamenatra koa izany hoe ze fatina olon-ireo ve no mangorana indray. Mahatezy foana rangahy fa atao ambony ny moral. Ohatray marina Ary hélicoptère ahoana indray ity mihaodihaody ity izany? Sa miaramila hanampy an-dry letsy vanona ireto indray e? Azo hoe misy mitsikilo amin'ny zavatra kely. Hum, io tazako manangasanga io. Tsy dia ambony be mantsy ny misy an-dry zalahy. Aleo aloha kendreko avy ety io. Aiza moa ny flèche d'or-ko teo? Eny fa tonga dia voa dia nilatsaka ilay zavatra. Zoky fa teo ambonin'ilay ravinkazo matevina ny latsaka dia simba. Ary andraso jerena indray aloha hoe inona hoe dia inona koa ny asany. Tena henjana indray izany fa tsy nampoiziko mihitsy hoe misy mitifitra flèche d'or avy any anaty ala dia tonga dia latsaka ilay maso lavitra avo lenta. Shh! Tonga dia andao aloha miverina haingana any Tana ry pilote fa tena tsy maintsy maka fiara zany hanaterana ny volan'ny kiala karapilo iny fa toa ohatran'ny misy zavatra feniny amiko tiako hadihadiana. Aty amin'ity ala ity marina ary ve iny sa fika hampihorohoroana fotsiny fa toeran-kafa no misy azy? Hum! Tsy mampino mantsy hoe ahoana ny fomba nitonany an'i Maman amin'izao toerana izao? Tsy possible fa mila mailo aho. Efa sasatra miandry anao eto anie izay fa toa nitodi-doha miverina indray nareo e! Sa? Ok rehefa tena misy fahavalo tsy ahafahan'le hélico mijanona dia tsy maintsy maka vam indray aloha e! Zay no ahafahako manatitra ny volanao. Tena zany marina ve? Ao fa andrasako indray ary fa inoako fa anio alina amin'ny 7 ianao tafaverina ety. Aza manahy ianao fa tena vam adala be mihitsy ny miainga eo ka! Fa zao an, reniko a, arovy amin'ny moka sy ny valan'aretina ao anatin'io ala mikitroka io an! Raha tena ao marina nareo. Asa aloha raha ho vitako ny hanenjika moka fa aty tsy misy ody moka. Aleo tapahana any amin'izay fa tsy. Aleo aloha hiantso an'i Neny Razery aho sao dia mitonatonana any an-trano any iny isiko-dresaka ka hivaky eo Neny Razery hoe any Ambohijoky iny fa tsy any Ankadiborodolo izany. Allô? Neny Razery? Tandremo raha misy olona mitady aho dia aza miteny hoe aty ambanivohitrareo aty aho fa lazao fotsiny hoe tsy fantatro aho dia ampy an! Tandremo tsara izay an! An? Hay ve? Misy mobile money moa ny puce-nao iny? Efa misokatra ve moa izany raha ny tena marina e? Hay ve! Aleo efa andefasako 300 ianao izany rapitsoko. Ok! Dia mazotoa koa ianao dia dio tsara foana ny trano rehefa amin'ny hariva an! Veloma! Amin'ny firy izao? Ah! Amin'ny 6 hariva. Afaka adiny iray dia ho azo ny vola any amin'ilay boloky lahy iny. Mbola manana fotoana tsara hijerena izay tratran'ny caméra à distance napetraka tamin'ilay hélicoptère aza amiko. Aleo aloha sokafana indray ity solosaina ity. Mba mateza kosa aloha ny batterie an'ity e. Zay. Ha! Andraso fa efa connecté tsara ito eto ilay vidéo any. Humm! Io fa eo ambonin'ilay ala be voambara hoe Ankadimborondolo iny. Io fa misy mamoaka maso lavitra ao anatin'ny hélico. Ao e! Andraso hoe zomena kely eto. Ha! Misy olona miboridana tazana io ambony hazo io marina. Izao ve ilay hoe olon-dia? Angamba. Ary inona izany ataony? Toa mikendry an'ilay hélico. Io fa miandrandra. Andraso hoe averiko kely. Fa ahoana e? Matotoa ve sa olona mitovy? Aa, andraso mihitsy aloha averiko kely dia pozena mihitsy ilay endriny teo fa tsy tazana tsara. Mahefa. Mahefa io. Matotoa Mahefa ve? Aa, mila mahita an'io olona io ary tsy maintsy tafahoana aminy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Aleo mandehandeha rapide ihany fa sao dia tara eo ka tsy hamindra fo amin'i maman intsony kala vorondolo iny ka. Fa zavatra inona koa ary izany ao aoriana ao izany? Ohatran'ny hoe misy mively izany ny seza. Sa mbola ao mivaha angamba? Ohatry hoe fa zanak'iza koa ity ampovoan'ny arabe ity? Toa tsy misy eritreritry ny hahafaty azy mihitsy izany ilay tiana. Aa, mahataraiky zavatra koa itony zaza itony ka. Mirikiry. Aleo rangahy tonga dia hazavaina tsara ny jiro dia amin'izay mba mety manaitra azy a. Fa, fa ahoana koa izany masony izany? Tena tsy olombelona ity fa inona ity? Dia ahoana ny atao amin'ity? Ah, aleo rangahy tonga dia mivoaka mihitsy aloha fa poritra tampoka koa zany ko. Taitra tamin'ity zazakely ity avavy ity. Ah. Ohatry. Ary nankaiza tampoka teo ilay zaza? Fraction de seconde izay ve? Ah, atao haingana aloha ny atao dia mandeha haingana fa zara ary aloha ny aly iny. Ny ora sy ny fotoana mandeha any nefa mbola lavidavitra ihany no aleha. Alao mirivatra amin'izay tsika izay larivamina. Efa eto aho fa aiza anao amin'ilay vola? Aza taitra fa afaka minitra vitsy dia hifankahita tsika ramose a! Miaraka amin'ny hélicoptère sy ny reninao amin'izao. Maninona tsara? Tsy maintsy handatsaka tady hiakaranao ny pilote avy eo dia miakara ianao fa tsy maintsy milatsaka anatin'ny ala tsika. Fa zany angaha fifanarahana fa ohatran'ny tsy azo intsony ka. Aza be fanontaniana intsony fa efa tonga izay e! Ah! Efa tazako nareo. Alefaso le tady fampiakarana ary dia hiakarako e! Ary aleo atao vonona ity basy ity fa tonga dia apoakako ny lohan-kiala tsy manjary iny raha vao migadona ao a! Efa iny nalatsaky ny pilote iny e! Le vola aza adino fa eto a! Voaray ity fampiakaro amin'izay e! Tafiakatra ary aho ka. E e e inona ity atao? Hitanao tsara angamba ity antsy lava lela be atohako eto amin'ny tendan-dreninao ity a! Apetraho iny basy iny haingana. Maman! Maman! Izay. Ary samia miomana fa hilatsaka ao anaty ala amin'izay tsika izao. Somary ampidino kely anie ramose ny hélico azafady indrindra. Izay. Ary ndao ianao mandeha aloha dia manaraka izaho sy ny reninao. Haingana ianao fa mandeha ny lera e! Haingana hoa! Tsia. Tsia kosa ry Neny a. Fa nahoana no nandao anay sahady ianao e? Tsy voalazanao akory ange ilay tantara tokony ho fantatro e. Mbola tsy tapitra ange ny ady ry Ndreby e. Tsia. Ity varaina ity ny andro. Efa voalevina koa ny hen'ny Reba. Tsy haiko fa tena isan'ny zavatra mafy amiko ny nandosany ahy. Fa maninona aza ny zareo ry mahalala malahelo aminay e? Tamin'ny nahafatesany. Fa iza marina? Efa mazava ratsy ihany izany andro izany fa. Aleo aloha omena baiko moana ry zalahy dia haka ny toerana amaharana. Hanohizana ny ady amin'ireo tsy vanona ireo. Zay. Andraso hoe alaina indray ilay maso lavitra hitazanana ny manodidina. Oay marina. Tomobile maintimainty. Land Rover mainty. Monsieur Teddy. Manampy. Tadidiko io fiara io. Land Rover mainty. Mazava izany ny tantarako. Ary ny zanako? Aiza ny zanako? Dia sanatria ve ka tsy. Nankaiza ny zanako e? Mihika mafy ny akama dia hitako ihany ny farany a! Sokina manantona afo ity marina. Hum. Tapitra ripaka elisany daholo ny ekipako rehetra ka androany koa ny hamaranako ny tantaran'ny lisany ry le olon-dia tsy mahalala ny hafaty azy reto a! Elah ve? Elah le mikasa haky ny harenanay e! Inona tsara hono ry zalah a! Handringana antsika hono ledala e! Ramonja! Elah ve io Ramonja? Teddy, manampy ahy vazaha ity sisa no niangana. Mahefa, olombelona ve ianao sa efa matotoa? Manampy? Ny vadiko marina. Mandehana haingana aloha ianao manantona etsy amin'iretsy olona iretsy haingana e. Rehefa avy mamarana ny tantaran'ireto olona tsy vanona namela holatra tamintsika ireto aho dia miresaka tsika. Tsy maninona ve ireo? Tsy maninona ireo e. Arovy tsara izy ry zalahy a! Hamarana ny tantaranay? Fa aiza moa ity izany ialahy mahasahy miteny an'izany io a? Mahefa. Aa, mahefa izany rangahy efa dangy efa ela. Ny marina letsy tsy maty vonoina izany ry Teddy tsy vanona a! Io aho izao mbola velona. Dia vonoa fanindroany indray e! Mialà ny nenina mamono sitrany ahy tanteraka ny nofonofon'lah. Tena olombelona ity fa tsy matotoa. Ka miangavy anareo roalahy hiroso eto afovoany eto. Haingana e! Raha mba hisangy an'izany ditrako izany. Oka, oka, oka. Oka ry zalahy. Tsy misy mahazo manampy ahy nareo fa aleo ho ahy rery izy roalahy reto. Hum. Tena misangy fahafatesana mihitsy ialahy ty a! Sa tian'lah ny. Toa tsy mety mipoaka ity basy ity. Ny ahy koa aza lty lany ny bala. Tssss. Fa olona ray izay tsy nahita ze boxe sy karate ve lty dia ilaina basy a! Ka zany ary ny daka miodina any amin'ny lohan'lah! Zany ve le hoe karate e? De zany koa ary ny tontolon'ny CSS raha izany e! Fa ny rivotra no naninona an'lah no asian'lah ny totohondry e! Ary ndraso. Zany ary kafatra e! Kay! Kay lety e! Zany koa ny totohondry be ary e! Ay! Tonga dia niara-nipitika lavitra izay mitrama marina. Kay! Ay! Tena tsy nisy dikany tamin'le ratsy ity izay mitsam le aza. Andraso amin'izao variana mamelatra ny tanany sy mizesta amin'ny ekipany izao tonga dia tolomboka avy aty aoriana. Fa ho aiza hono iny e, ho aiza? Tena ohatry ny misy maso izany ny lamosin'ity bandy ity le dia. Tsy nijery akory izy kanefa tonga dia notrenainy nidaka tampoka ny tendan'i Teddy saika nisy azy. Mafy be ny adala izany a. Mhm. Nefa ny harena tsy maintsy azonay na ahoana na ahoana e. Tsy ampy ahy lisany e. Ary tsy te hamono an'i lisany aho aloha izao a. Ary eo ry zalahy. Afatory dia eto mody haingana aloha. Mahefa? Tena mahefa tokoa ve ianao sa kambana sa olona mitovy fotsiny e? Matotoa sa lolon'ny mahefa vadiko efa maty? Za nofo sy rà ty rahavako. Tsy niverina koa aza ny fitadidiako raha tsy nahita tampoka an'le fiara Land Rover fitondrako aho. Izay hitako tamin'ny maso lavitra. Ny fahitako an'io no nampitamberina ny fitadidiako fa tratry lozam-piarakodia izahay teo amin'ny fidinana be mandalo amin'ity toerana ity. Ny vadiko ary ny zanako. Tsy hita faty ve izany ny zanako? Aoka izay akia ry Malala a. Aza miteny intsony ianao. Ny zanatsika mahefa maty tsy natrehako akory. Dry, ary inona koa ity ataon'i Kiamon ity e? Sady inona koa no mampitomany anao? Hum? Inona hono izany lazainy ry Mahefa? Ndraso hoe ahoana tsara a? Fafao haingana ireo loko manarona ny tarehan'io zaza io ireo. Haingana ianao. Inona ary ny tian'ireto resahana fa tsy azoko? Sady mitomany ilay vehivavy moana mamafa ny tarehan'ilay zazalahy kely. Najaina? Ny zanako? Tsy ho maty ny zanatsika ry Malala a! Tena i Najaina ity. Ahoana tsara? Oay, tena torana ity marina. Mandehana haingana ry Kiamona miantso lehilahy efatra hanampy ahy haingana. Haingana! Manampy ahy. Manampy ahy mifohaza ianao e! Ok zay ry zalahy. Ok zay aloha fampijaliana azy sao maty eo ireo. Mbola ilaintsika mantsy ny traikefa sy ny volan'ireo hanavotantsika ny tanàna eto. Zay vao vonointsika ireo olon-tsy vanona ireo. Ay, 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 oka lesy zalahy lesy. Ay, mba avelao lesy zay lesy hody velona any amin'ny ankohonanay lesy fa mifona lesy ah. Oka hoa le. Omenay lesy tadiavinareo. Mba avotsoro zay na raha tsy maintsy ho vady any dia mba ento mody any an-tanàna maman. Ie, zany mihitsy. Tsy meloka ny reninao akory ka tsy misy tokony hahafaty azy ry le mpisavika fon'olona ity a! Fa raha ny nataonao am-bady aman-janako kosa aloha! Aoka re ry manampy a! Tena mifona! Ay, ay. Hay izany ka tao aminao ihany ny vadiko no niasa fa hainao mihitsy ny nanao an'izay tsy hihaonanay a! Amin'izay malalaka tsara ianao manao an'izay hahafingananay. Tsy hahatratraranay ny tanjonay. Zao anefa tsy maty le olona nokasaina ho vonoina. Ny vady nantenaiko koa votsitra. Fetsy ianao ka! Tena karapilo. Manam-pahaizana tokoa saingy entina anaovan-dratsy sy hanimbana ny hafa izany. Ahoana anefa no tsy nahafaty an'lah ry ty ry Lemahefa a? Efa dia hantsana be amina kilomètre no variana ny fiara. Averiko amin'lah ihany fa ny marina tsy maty izany letsy a! Araka ny nambaran'i Kiamona tamiko dia sendra teo amin'ny rantsan-kazo nifanongoa ny nianjeranay ka nanamora ny fitontonana. Toa efa nitsindrin-javatra izany koa ny nenireba ny amin'ny zava-miseho ka efa vonona mialoha ny hamonjy anay izy. Tena naratra be tokoa izay mianaka fa saingy notsaboin'i nenireba tamin'ny alalan'ny ravinkazo ka izao hitanareo salama tsara izao e! Aiza izany io le soferan'lah ra Teddy ary io madama io ny vadin'le efa nitsiriritin'lah? Hum! Mazava. Sss! Zao lesy lasa nanimba zavatra betsaka ny hadalany le ty lesy. Elah le ty a! Fa ianao nikasa ny haka ny harenanay tato tsy mba nanimba zavatra? Hum! Mba voaisanao ve zao hoe firy ny isan'ireny miaramila maty nataonao fitaovana ireny? Noho ianao daholo ny nahafaty azy ireny satria raha tsy nitetateta taty ianao tsy nisy ny ady. Ary rehefa tsy nisy ny ady dia mazava ho azy fa tsy nisy ny aina nafoy. Tena diso tokoa lesy e! Tena, tena, tena diso aho. Tsy nionona tamin'ireo harimbe efa teo am-balahako aho fa tiako fehezina daholo izao firenena rehetra izao. Fifaliana ho ahy ny manondrana an-tsokosoko ny harem-pirenena. Nalalaka rahateo moa izany satria teo dia dia izay olona ambony ao amin'ny ministera afaka mitady lalana namoahana izay azonay. Mivoaka ho azy tsy nanontaniana daholo ihany ny marina niafina hatramin'izay. Raha tsy nopirateko izany ny réseau nifandraisanareo dia mino aho fa tsy maintsy nahita hevitra nakana ny harena taty nareo an! Fa nopiratena ahoana akia? Mba ianao izany no tao ambadik'ireny tsy nahazoako nifandray tamin'ny mpiray ombon'antoka tamiko ireny? Ie. Nihevitra ny tenanao ho mahitahita ianao saingy ny tsiambaratelonao indray no tazan'ny olona voalohany. Diso natoky ahy loatra ianao ka namela ny baranahana ny zavatra tokony hafenina. Tsy fantatrao fa chiffre iray monja anie dia efa nanova ny zavatra rehetra e. Tena tsy haiko intsony ianao na mamany na dadany ka. Miaiky mihitsy aho marina. Tsy nampoiziko ho kinga sy havanana amin'ny resaka informatique ianao dia fitiavana fotsiny no nandraisako anao niasa tao amiko. Ary atsaharo ity resaka fitiavana fitiavana ity ramose fa maharikoriko a! Ity ny finday dia anjaranao ny mampilaza ny lehibean'ny tafika na izay tokony ho tompon'andraikitra afaka mandefa helikoptera haka anay sy haka anareo olon-dratsy. Ity dia antsoy e! Sa asaina tohizan'ireo ekipa ireo ihany koa ny daroka? Oka, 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 tena oka izay fa marary e! Aiza re antsoko azy e? Allô? Allô, monsieur Teddy ity? Ah, mila hélicoptère maka aty Ankadimorondolo izao miaraka amin'ny tafika maromaro. Fa inona lty ty ataon'lah? Aleo le tsy mitolo-batana. Ampy ahy zay. Ampy ahy zay saingy ny reniko kosa ry manampy mba ataovy izay hiverenany eny anivon'ny fiarahamonina indray a. Tsy meloka anie izy fa za no namela olana tamin'ny lasanareo. Aza manahy ianao fa salama tsara ny reninao e. Tena olatra tokoa moa izany no navelanao ko. Azao ry zalahy, aza malahelo na mitanondrika toy io daholo nareo fa tsy hoe andao tsy hiverina izay fa tsy manadino anareo izay nanavotra anay izahay fa tsy maintsy mbola hiverina eto. Malahelo daholo reto olon-dia reto hoe andeha mahefa. Toa lasa mahafinaritra izany ny fiainana ato anaty ala be ato na dia fotoana fohy fotsiny aza izay ny niainako tato. Ekena fa mbola sauvage toetra ary sy tsy mahalala n'inon'inona ry zareo saingy lavitry ny kotaban'ny fiarahamonina. Mifanampy sy mifanohana, miaro ny harena iombonana. Tena mifankatia zareo sady mahasahy miady ho an'ny fahavalo fa tsy tia tena ohatran'ny eny amin'ny fiarahamonina niainana hatramin'izay. Ireo efa eo ambony ireo ny hélico sady efa mandatsaka ny fitaovana hiakarantsika ry zareo. Zay ry zalahy fa afaka andro vitsivitsy izay dia tsy maintsy hiverina hanavao an'ity toerana ity sy hampianatra anareo mba hanana fahalalana bebe kokoa nareo. Zay fa mandra-pihaona vetivety. Tsy mba nampoiziko ho tafaverina hiaina ety amin'izao fiaraha-monina izao tsika akia ry malalako. Na za koa aza akia ohatran'ny manonofy izany ko. Toa tsy mampino izany ny zava-nitranga nefa dia namela holatra ho porofo fa tena nisy sy niainana. Eny hoa akiko. Lasa namela holatra saingy ny fandresena izany aloha no zava-dehibe. Ah, efa lasa nianatra angaha nahajaina? Ie, efa lasa izy. Beau gosse izy ihany mizesta kely amin'ilay pataloha jean novidintsika omaly a. Hay ve e? Fa amboary ny programa fa hiverina ho any Ankadimborondolo tsika. Sady mety hijanona telo andro any angamba mba hanabe ny mponina ao e. Tena mety izany. Fa nanaona tokoa moa ny momba ny fitsarana azy roalahy e? Angaha tsy ratsy fihefara e. Vesatra nanenjehana azy ireo ny kolikoly, vono olona, fisolokiana, etsetra etsetra e. Migadra 20 taona be izao, miampy onitra telo miliara. Hum, sahaza azy izany e. Zara mbola nivoaka velona tao anaty ala tao aza izy fa tsy matin'ny ekipanao taoko. Mbola tsara vintana izy aloha e. Na izany aza nahatsapa fa fitaovana nataon'Andriamanitra hanova ny fari-piainantsika ny ny faneraserantsika tamin'ny Monsieur Teddy a. Izao hita hoe misokatra ny fiainantsika. Izay kosa aloha dia marina e. Tanteraka ihany izao ilay revirevintsika fahiny hoe. Mbola hisy fiara hijanona eo tokotany eo ary ho antsika amin'izay. Raha tsy nanolatra ny lasa, asa hoe nanahoana ny fiainantsika? Mety hoe lalam-pisedrana nataon'ny Tompo teo anoloantsika koa ireny e! Mba hanefeny antsika hahazaka sa tsia? Malala a! Hum? Ahoana rahavako? Faly aho fa tafaverina amin'ny laoniny ilay ankohonantsika izay efa nanariako ny fanantenako rehetra. Mafy anie akia ny niatrehako an'ireny lasa ireny e! Nahatonga ahy hanana fahasahiana hanao zavatra tsy tokony ho vitako mihitsy aza. Efa holatry ny lasa akia izany a! Aleo ho any amin'izay fa andao ny fanabeazana ny ekipako any Ankadimborondolo no himasohana aloha. Izaho aho mieritreritra hoe. Hoe ahoana? Aleo aloha mba mandeha mankany aminareo tsika mba mitsidika an-dry dada sy mama aloha. Sa ianao tsy mba malahelo an'zareo? Tena malahelo tokoa a! Tena mety izany hevitrao izany e! Alamino ary ny fandaharam-potoana dia makany aloha tsika vao mitodi-doha mianatsimo e! Ah, mba omeo aty lesy le mangahazo kely teo mba ekepohako fa mba nahazo roa ihany rangaha nareo dia fady an'izay zara ho an'ny akamako. Ka efa fiainam-boalavo lesy zao ny iainana aty am-ponja fa tsy any amin'ny bar akory ka hoe omeo tsaky kely a! Samy mikepoka ze azony zao. Le ty koa lesy, na lama niaraka ihany dia vakivaky vao mifanary e! Aza atao revin-gadra ohatr'izany le izy fa tsy. Fa revin'inona indray ity no tokony hatao rehefa aty am-ponja? Revina lembany. Mihodinkodina tokoa lesy ny fiainana raha dia ity ka. Zao ve sisa tsika mitsam zeny galabina sy zatra ny lalao miliara. Fianakaviana tsy misy miraharaha. Namana misintaka satria efa omby mahitsy tsisy mpilelaka intsony lesy amin'izao a. Normal koa moa ko raha ny nanilikidirana ny fianakaviana tamin'izany koa nge tena henjana e. Tsika ity no tena mizaka ny holatry ny lasa vokatry ny hadalantsika. Raha zatra nanao fitaovana ny hafa ahazahoam-bola fahiny dia zao indray nataon'ny olona tohatra fiakarana hanatsarana ny fiainana. Tsy efa leba be zao any le sarom-badinareo iny. Zaza maneso letsy fa ze hetrehana ny holatra navelan'ny lahy sy masona. Ka zany ka. Mpamotika firenena sy mpangoron-karena amin'ny tsy rariny kosa anie tsika fanampin'izay ka tsy tokony ho kivy fa vokatry ny natao zao ka mila zakaina. Misy farany marina le teny raha tsy atao ka. Naleoko ihany nitsotra fiaina tsy nisy romoromo raha ohatr'izao ny niafarany e. Ka efa haingo diso tara loatra anie ny lazany. Na mbola velona ka vita ny sazy dia ny fanitsiana ny lalana no atao. Fa zao, ny holatry ny lasa sy ny hirifiry no mila hizarana hiarahana miaina. Fa mbola ho lavitra ny 20 taona be izany. Marina lesy izany e. Rehefa tonga eo ilay pasitera mpitory teny iny dia andao tsika sy ilay hifona aminy mba ho voavela ny helokontsika e! Sa ahoana? Andriamanitra letsy no ifonana fa tsy pasitera! Tokony lazainy lahy zao dia hoe mba asiana ampianariny fahamarinana tsika mba hahita fiadanana eto am-piatrehana ny holatry ny lasa. Zany tokoa ve? Holatry ny lasa. Record FM nanolotra anao teo. Holatry ny lasa. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminy Aina na Natiorako AFT. Christophe Rabearimanana. Nirina. Lin Rakotoarisoa. Ary Mampionona. Ilaina Zoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Holatry ny lasa.